Manokana 15 minutes ao anatin'ny 3 andro fotsiny ianao de mahay an'ity hiran'ny Mahaleo ity na départ zéro ary ianao, de asaiko hianatra an'ity hira ity. Ho anareo izay miteny hoe sarotra ny gitara, de ao aorian'ny fijerenao ity vidéo ity dia hiteny amin'izay ianao hoe ay, mora ihany kay le gitara. De aza matahotra ianareo zay mbola tsy mahay mi-règle gitara, fa misy lien napetrako ao amin'ny commentaire, dia afaka jerenareo amin'ny YouTube ny fampianarako mi-règle gitara. Application fotsiny ilainao na Android na iPhone ampiasainao dia arahanao tsara ny toromarika de mahay ianao. Lasa antsika hianatra an'le hira. Ny eo amin'ny main droite aloha no ianarantsika voaloha, zay foana ny fomba fampianarako de ampiharintsika zay: 6 3 1 2, de avy eo 6 3 2 1 2 3. Le chiffre zany no anisantsika anazy zany hoe 6 ito, 5 de hatrany hatrany, zany hoe ny première corde zany any ambany, 1 2 3 ka hatrany amin'ny 6, zany hoe zay le izy. De ny basse fotsiny miovaova, ny akibe foana ny manao an'le basse de ny reto ratsan-tanana telo reto mitendry an'ilay première, deuxième ary troisième corde. Raha ohatra ka hitanao somary haingana be le fampianarana, dia izao paozipaozena mba tsy hahatonga antsika ho sahirana. De avy eo 5 5 3 1 2 5 3 2 1 2 3, zany hoe vita zay dia 4 3 1 2 4 3 2 1 2 3, zany hoe atambatsika raha izy anankitelo. Zay ny fanaovana azy. Rehefa folaka tsara zay ianao vao mametaka an'le accord aty, satria tsisy dikany ny hoe sady mijery ato no mijery ato. Hafatra kely ho anareo izay manomboka vao mianatra gitara: tandremo le sady mijery ato no mijery ato, fa tsy fanao mihitsy zany. Ohatrany hoe ianao mandeha ny an-dalana de sady mijery tongotra ianao no mijery lalana, mety hidona amin'ny poteau ianao na mety ho latsaka any anaty lavaka. Accord anankitelo ihany no ilainao hianarana an'ity hiran'ny Mahaleo ity: do de fa de sol. Rehefa ity hira ity zany no tsy ho vitanao, de efa aza mianatra gitara fa tsy hahay intsony ianao. Fa raha arahanao tsara nefa ny zavatra teneniko eto de manomboka amin'ny fahaizanao an'ity hira ity, de ho voasoratra anatin'ny olona mahay gitara ny anaranao. Lasa ary tsika, de aza kivy fa mikotrana ao anatin'ny 3 jours fotsiny. Do ahoana fametrahana ny do? Ny index ato amin'ny première case, deuxième corde, ny majeur eto amin'ny deuxième case, quatrième corde, ary ny annulaire eto amin'ny troisième case, cinquième corde. De ny basse cinquième, tandremo sao de six na quatre, zany hoe ohatr'izao zany: 5 3 1 2 5 3 2 1 2 3, zany hoe manaraka dia ny fa. Ny fa indray dia tsy maneno ity. Raha mbola olona vao herinandro nitendrena gitara, de ohatr'izao aloha ny faneno, hoe tsy maninona zany, tsy hoe ianao akory ny tsy mahay, fa zay ny ahafantarana fa vao manomboka ianao. De tsy mila bokona be ianao na matanjaka be vao maneno le fa, fa rehefa zatra ianao andro vitsivitsy na herinandro vitsivitsy de maneno azy io. Donc aza malahelo ianao raha tsy maneno ny fa anao, fa mitovy aminahy ianao de mitovy amin'ny olona namantsika mpankafy gitara rehetrarehetra. De ohatr'izao indray le fa: 4 3 1 2 4 3 2 1 2 3, zany hoe de ny accord ampiasaintsika fahatelo de sol. Ny fa aloha averiko kely fametrahana anazy: ny index manindry corde anankiroa, zay mahatonga anazy tsy maneno, manindry corde anankiroa eto amin'ny première sy deuxième corde, de amin'ny première case, de ty deuxième case, troisième corde, de ty troisième case, quatrième corde. Sol zao ny sol, ny auriculaire io koa mety tsy haneno raha vao mbola tsy zatra. Ny sol dia ny troisième case, première corde ataon'ny ankikely ny annulaire troisième case, sixième corde, ary ny majeur dia deuxième case, cinquième corde, zany hoe de. De ho anareo mpianatra en ligne, afaka ianaranareo ihany koa ty, na de hoe fizarana eto amin'ny page ary. Mino aho fa efa zatra an'le cours-tsika hoe tsara noho zao tsika, fa tsy manina na ianaranao ary izy, de afaka alefanao aty aminahy, tsaraiko ny nanaovanao anazy, na kotranantsika ihany koa amin'ny appel vidéo. Lasa ary tsika. Ny basse-ny sol dia sixième, zany hoe 6 3 1 2 6 3 2 1 2 3, zany hoe zay ny mahakasika an'iny. Do ary ianarantsika am'izay le izy rehetrarehetra. Couplet ary tsika zao: do fa, sol, do. Ahoana le fanaovana an'le do sol mitambatra eo? Jereo tsara hoe 5 3 1 2, de le sol mamaly hoe 6 3 2 1 2 3, zany hoe deux temps zany le izy. Vita zay, de deuxième ligne an'le couplet: Ahoana raha fanaovana an'izay deuxième ligne zay? Do de fa, sol. De sol, de avy eo do, zany hoe 6 3 1 2, de do, zany hoe 5 3 2 1 2 3, zay le izy. Refrain atsika zao: ligne voalohany fa, do, sol, do. Mora kely le refrain. Fa ndray, do, sol, de sol, de do, zany hoe 6 3 1 2, de do mamaly hoe 5 3 2 1 2 3. Zay mahakasika an'iny hira iny. Mino aho fa nandray anjara daholo isika débutant rehetrarehetra. Azo adino ny manisy réaction, ny manao partage ity vidéo ty any amin'ireny groupe misy namantsika be da be tia gitara iny, satria mba tsara tia mizara daholo ihany koa tsika rehetrarehetra. De ho anareo zay maniry hianatra gitara, ao anatin'ny 3 mois de vitako ny mamadika anao hoe olona tsy mahay gitara ho lasa mahay gitara. Manaovy ianao inscription am'ilay cours atao hoe Guitare Pro, indrindrindrindra ho anareo mipetraka any Allemagne, France, Canada, États-Unis, Chine, Maurice, La Réunion, nareo malagasy rehetrarehetra sy zay monina any ivelany rehetrarehetra any, na firenena mbola tsy voatononako teo, de afaka manao inscription ianao amin'ilay cours atao hoe Guitare Pro. Rehefa Madagasikara moa ianao, raisiko ihany koa. De ao anatin'io tsika cours accéléré izy, zany hoe zavatra nianarako tao anatin'ny 7 taona omeko anao ao anatin'ny 3 volana, ny base rehetrarehetra. De mino aho fa ahay gitara anao après an'io. De aza misalasala, fa le fampianarana nataontsika androany teo natao hoe fizarana, fa rehefa mianatra tsika, rehefa manao inscription anao, de tena fianarana nataontsika ao. Mbola mazava lavitra anao reny lazainareo fa hoe mety ataoko eto amin'ny Facebook sy ny YouTube ireny. De mino aho fa azoto ianao. De misaotra betsaka antsika rehetrarehetra naharitra nijery ity vidéo ty. Misaotra tompoko.